Autostore à l'Arby vous présente Mécamag. Ampitiavana be indray no arabanantsika rehetra manaraka ny fandarana Mécamag ho amin'ity anio ity. Androany arsika dia anaraka indray ny lalao andiany faheniny eo amin'ny fiadinan'io tompon-daka Madagasikara eo amin'ny Taranjara Ly. Ity andiany ity no rally alohan'ny farany amin'ity taona 2024 ity. Rally izay tena nampangitangitaka ny maro tokoa na ho an'ny mpifaninana izany na ho an'ny mpanaraka akaiky ny championnat ihany koa. Ny club Azatana no nikarakara azy ary nampitondray ny anarana hoe Rally Tour de Tana 19e édition. Anisan'ny nampiavaka ity spesialy ity ny halavan'ny fotoana izay tsy mitovy amin'ny mahazatra fa dia naharitra 2 andro, izany hoe ny sabotsy 14 sy ny alahady 15 ny volana septambra teo no nanatotosana azy. Na izany aza dia feno fepetra amin'ny championnat azy satria dia ndrefy 370 kilometatra ny totalin'ny lalao ary 10 kilometatra ny épreuve spéciale. Nahitana épreuve spéciale ny isa 10 zany ka notsinjaraina ho section anakefatra. Nafinaritra andreo mpifaninana ny tracé izay nataon'ny mpikarakara satria dia nifangaro tanteraka izany, teknika, rapide ary cassante. Voromaro ireo mpandray anjara tamin'ny lalao ity ary nahatratra 30 ny isan'izy ireo. Ka ny 13 tamin'ireo 4 roues motrices, ny 17 kosa 2 roues motrices. Nahitana fandraisana anjaran'ny Iva sy Betozo izay nitondra Citroën DS3, ilay fiara vaovao be tamin'ity taona ity. Raha eo amin'ny point championnat aloha hatreto dia mbola mifanetiety be ka samy nitandrina ny tsirairay tamin'ity 6e manche ity. Teo amin'ny andro voalohany, izany hoe ny sabotsy 14 septambra, dia nahitana épreuve spéciale anakefatra ary nizara ho section anankiroa. Raha nivokatra teo amin'ny section 1, ny tapamaraina ny fitambaran'ny ES1 sy ny ES2 dia lasa ny équipage Rivotsiando ny voalohany vonjimaiky, raha 13 minutes 57 secondes 8 centièmes no fitambaran'ny fotoana nataony. Tao amin'ny épreuve spéciale 1 izy ireo no nanao ny temps scratch ary 3e temps teo amin'ny ES2. Somary nigeren'ny fiara izy mirahalahy ireto fa mbola ho lava ny lalao. Nanaraka teo amin'ny larana faharoa ny équipage Fred sy AT raha tara 2 segondra monja tamin'ny rivo. 2e temps foana no nisy azy ireo raha tamin'ity section 1 ity ndresany. Somary nanana olana kely tamin'ny takinety izy mirahalahy tamin'ity andro voalohany ity. Izy sitraka sy Doraksa kosa no teo amin'ny 3e chrono. Tsy stable tsara ny fiara nentina teto ka tsy afaka nanao max izy mirahalahy mianak'ireto. Na izany azy, izy ireo no nanao ny scratch tamin'ny ES2 raha navita ny febotona 5 minutes 10 secondes be izao ary lany 4 secondes be izao i Rivotsiando. Tsy mbola afaka ny ataka mafy koa aloha Itaina Stovo mitondra ny Subaru Impreza, na izany aza dia miady be ny lalao teo amin'ny sy ny équipage Jacques sy Herz. Raha nasiany Itaina 1 seconde, i Jacques tao amin'ny ES1 dia tratra ny valikavatra Itaina ka nataony Jacques 10 secondes be izao izy tao amin'ny ES2. Na izany aza dia mbola lasa nitahina ny 4e temps tao amin'ity section voalohany ity, izay narahany Jacques sy Herz tamin'ny febotona, izay narahany Jacques sy Herz 1 seconde 4 centièmes mamonjy.
ny famaly ihany koa ny lalao andreo T2 tamin'ity tapakandro maraina ity notarian'ny Aja sy Rivo ny lohalaharana vonjimaika teo amin'ny ES1 raha 9 minutes 12 secondes ny chrono vitany io fotoana io no nandaozan'ny Aja ireo mpifanandrina taminy alavitra be mihitsy satria dia very 25 secondes be izao Teddy izay tao arinany. Gauche 120, attention assure, droite 120 moins, ferme 60. Mbola Aja ihany koa no nanao ny scratch atao amin'ny ES2 noho izany dia izy no teo amin'ny laharana voalohany vonjimaika ho an'ny T2 nanomboka teo amin'ny Teddy anefa dia combat be mihitsy ny ES1 raha 9 secondes 38 centième ny chrono an'ny Teddy dia tsy nanaiky davonjy na dia tsy afaka ny ataka mafy aza ka 1 seconde atao aorian'ny Teddy misy azy tao amin'ny ES1 toraka izany koa i Freddy nanaraka 1 seconde atao aorian'ny davonjy tao amin'ny ES2 no nampiova kely ny tantara satria dia niakatra tao aorian'ny Teddy Freddy ary 11 seconde no elanelany teo amin'izy mirahalahy ireto i Freddy izay nitovy fotoana tamin'ny RBC Lala raha samy nanao 5 minutes 45 secondes izy ireo io no nametraka ny Freddy ho eo amin'ny laharana fahatelo ho an'ny tapany maraina davonjy no nanaraka 5 secondes atao aorian'ny Freddy tamin'ny ES2 nilaozan'ny Freddy izy teto ka very ilay 1 seconde tamin'ny ES1 izay nametraka azy ho eo amin'ny 4e temps ny T2 sy 9e ny général ny tapany maraina izao namarana ny top 10 ary dia RBC Lala tao amin'ny ES1 ary 1 minute 39 secondes be izao no alavirana teo amin'ny sy Rivo niakatra eo amin'ny 8e chrono izy tao amin'ny ES2 ary araka ny voalaza teo dia nampitovy fotoana tamin'ny Freddy sy Jimmy ihany koa izy na izany aza dia mbola eo amin'ny laharana fahafolo ihany aloha no misy azy amin'ny total ny section 1 teo amin'ny ES1 no nahatazanana ny bona sy ny anjara raha nanana olana teo amin'ny fiara azy izy ireo lahy ireto dia nipetraka teo amin'ny 11e chrono ary taraiky tao amin'ny liaison ka tsy nandray anjara intsony na dia mbola isy raha li 2 aza ny rapitso tao aorianany Africain Blanc sy Eric izay nanao tonneau tao amin'ny ES1 dia tsy nisy lalana intsony fa voabahana tanteraka ka tsy nisy temps azy nomena ho an'ireo 2 roues motrices tamin'ny ES1 ireo Iva sy Betozy ihany koa dia nanana olana teo amin'ny Billette ka tsy afaka nanolo lalao intsony tamin'ity andro voalohany ity samba ny Iva sy Aina no nanao ny abandon tamin'ity saison ity ary tao amin'ny ES1 ihany koa izy ireo no nitaraiky ka tsy nandray anjara intsony teo amin'ny Jala 2 roues motrices kosa indray dia mbola combat be ihany koa teo amin'ny ES2 raha Yanja Bob sy Tsitsigali nitondra ny Golf Type 3 nanao ny meilleur chrono tao amin'ny ES2 Ambohimasina Anjeva 6 minutes 2 secondes dia narahany Bobo Junior sy Sylvie 3 secondes amonjy izany Rina Spat Block nanao ny 3e chrono 2 roues motrices ho an'ity section 1 ity ary 13e teo amin'ny épreuve spéciale 2 raha 6 minutes 14 secondes kosa ny nataony narahany Babaina sy Mathieu nitondra ny Peugeot 205 12 secondes teo amin'ny 4e chrono 2 roues motrices
Ny atako be avy hatrany ilay Gasinaina nitondra ny Peugeot 205 na izany aza dia nanenjika be iny Irina sy Alcazaria Junior ka 2 segondra monja no tsy nahazahony an'ny lega. Taraiky 12 segondra be zao tao aorian'ny Niriny Fidy sy Alain izay nanamorony Renault Clio ary 5 segondra tao alohan'ny Jeffy James sy Ramon. Régis Papi nitondra ny BMW E30 no nanao 9e chrono ny 2 roues motrices tamin'ny ES2 raha taraiky 3 secondes monja tao aorian'ny Jeffy izy ireo. Sarotra hoy izy ny migerer ilay fiara amin'ilay lalana ka tsy afaka nanao ataky mafy intsony izy ireo. Nifanao 2 secondes ihany koa i Koki sy Sonia nitondra Saxo sy Ronaldo sy Jans mitondra Twingo raha 6 minutes 57 secondes ny chrono nataon'ny Koki ary 59 kosa ho an'ny Ronaldo. Motostore à l'Arby, la ligne complète pour tout type d'achat de moto. Un espace de 2 ateliers de SAV, un large panel d'équipements et d'accessoires s'offre à vous. Distributeur dans toute l'île des marques Husqvarna, Sim, CF Moto et BMW. Motostore est représenté par 8 points de vente. Venez visiter notre showroom à l'Arby. Motostore, l'univers des motards à Madagascar.
ho an'ny tapany ariva kosindray ary izany hoe ny section 2 dia nahitana épreuve spéciale miisa roa dia ny ES3 sy ny ES4 izay natao tany Ambohimasina, Anjeva sy Ambohisoa Mahintsy. Tamin'ny ES3 dia niady be ny 3 premiers chronos. Notarian'ny Fred Siateny meilleur chrono raha nanao 5 minutes 3 secondes izy roalahy ireto tamin'ilay Subaru Impreza. Nanaraka azy 4 secondes izy sitraka ary 4 secondes atao aorian'ny sitraka koa nisy an'ny rivo. Nivadika kely ny tantara tao amin'ny ES4 ka nataon'ny rivo indray ny meilleur chrono ary 1 seconde monja no nandaozany an'ny Fred ary tara 12 secondes be zao izy sitraka. Izany hoe remonté be i rivo sy andro tao amin'ity épreuve spéciale ity. Vokatra faran'ny andro voalohany anefa izany hoe étape 1 fin journée dia i Fred Siateny no tafapetraka eo amin'ny laharana voalohany vonjimaiky. Narahany rivo sy andro 4 secondes fotsiny tao aorian'izay. Verikely sitraka sy Dorax ka teo amin'ny 3e chrono izy ireo raha taraiky 1 minute 4 secondes tamin'ny Fred ary 59 secondes 4 centièmes tamin'ny rivo. Nanaraka tao amin'ny laharana faefatra kosa i Jacques sy Hers na dia niezaka ny ataky mafy ihany azy izy ireo dia tsy nahatratra an'ireo goavany. Nanao ny 6e temps kosa IRB sy Lala tao amin'ny ES3 raha 5 secondes monja nandaozany Adja Danielson azy. Nanitsaka mafy izy tao amin'ny ES4 ka tafiakatra eo amin'ny laharana faefatra. Na izany aza nefa natambatra ireo fotoana ireo dia tany amin'ny 8e général no nahitana azy roa ireto. Zalahy T2 kosindray ary dia nifandimby miaka-nidina teo ny mpifaninana. Tao amin'ny ES3 izay nampitohy an'ny Ambohimasina sy Anjeva dia notarian'ny Adja sy Rivo ny loha laharana tamin'ny fotoana 5 minutes 21 secondes. Narahiny Freddy 18 secondes tao aorian'izay, 16 secondes kosa no elanelana teo amin'ny T10 Davonjy raha efatra pazato ny tao aorianan'ny Freddy i Teddy. Nivadika ny tantara tao amin'ny ES4 satria dia nanao remonté be i Freddy ka lasa izy no nitarika tao. Narahiny Davonjy 5 secondes monja tao aorian'izay.
Nilatsaka tao amin'ny larana fahatelo Teddy raha 26 secondes no elanelana nandaozany any Adja Danielson. Nafana ny lalao ka teo amin'ny vokatra tamin'ny andro farany dia lasa nihaja ihany ny top chrono ho an'ny T2. Niakatra eo amin'ny deuxième temps i Teddy izay narahiny Freddy 4 secondes. Davonjy kosa namarana ny T2 teto amin'ity andro voalohany ity raha nilaozany Freddy 24 secondes aby izao. Mbola tsy nisy kivy aloha ny mpilalao fa dia mbola ho lava ny tantara e. Teo amin'ny deux roues motrices kosa dia nahitana combat be mihitsy satria dia samy miady ny championnat moa ka tsy nisy nanaiky ho resy mihitsy teto. Tsy nanaiky hatramin'ny farany Anja Bob sy Tsitsi Gali fa izy ireo foana nanao ny meilleur chrono tao amin'ny ES3 sy ES4. Narahany Bobo Junior sy Sylvie 2 secondes monja izy ireo lahy ireto tao amin'ny ES3 ary 11 secondes tamin'ny ES4. Deux roues motrices mbola miady amin'ny 4 roues motrices eto ny resaka. Tao amin'ny vokatra farany ny andro voalohany anefa dia nifanalavitra kely ny elanelana raha nilaozan'ny Anja Bob 16 secondes i Bobo Junior. Nirina sy Alcazaria Junior no niezaka ny anenjika mafy any Anja Bob ka tara 19 secondes be izao izy tao amin'ny ES3 ary nilaozany Legacy 9 21 secondes tamin'ny ES4. Vokatr'izay dia Ilega no lasa teo amin'ny troisième temps ary nanaraka azy tao aoriany Niriny. Combat be ny teo amin'ny Legacy Renaldo tao amin'ny ES3 raha 9 centième mamonja no elanelana teo amin'ny Zala. Nilaozany Lega 32 secondes be izao anefa Renaldo raha somary nanana olana kely teo amin'ny cellulaire ka tsy afaka ny attaque mafy intsony. Teo amin'ny 4e temps no nitoeran'izy ireo tamin'ny andro voalohany.
Iriji sy Papi kosa niezaka nanavitra n'ilay chrono tamin'ny maraina ka tany amin'ny 8e temps izy ireo ny ES3 ary niakatra eo amin'ny fahaenina kosa ny ES4. Vokatra izay dia tao aorianan'i Ronaldo 21 secondes izy mirahalahy ireto ny andro voalohany. Tafajanona tao aorianan'ny Iriji sy Papi foana ikoloana sy Sonia raha 2 secondes izy tao amin'ny ES3 ary 16 secondes kosa tao amin'ny ES4. Raha natambatra ireo fotoana ireo dia 25 secondes ampizaony nandaozan'ny Iriji azy mirahavavy ireto. Nahitana remonté tsikelikely ny chrono nataon'ny Bera sy Toltra raha tany amin'ny larana faraka amby folo ny deux roues motrices izy ny ES3 dia niakatra eo amin'ny 8e place izy ny ES4. Vokatra izany dia lasa ao aorianan'ny mpiloana izy mianaka ireto. Nanao izay vitany tokoa ny Super 5 noentin'ny vony sy ainy ka nisedra olana kely teo amin'ny kodiarana izy ireo ny andro voalohany ary lasa namarana ny deux roues motrices. Ny Alandahara, ny Babaina sy Mathieu nitondra ny Peugeot 205 raha nanana olana ihany koa teo amin'ny kodiarana maromaro ka tsy afaka nanohy intsony ny andro voalohany. Mbola misy fanantenana kosa nefa ho azy ireo ny ampitso satria mbola misy ny Rally 2. Andro faharoa indray ary dia mbola nienjana ny tady satria samy tsy nisy nanaiky ny tsirairay fa samy nanatsara ny fotoana vita ny andro voalohany iny. Raha ny teo amin'ny 4 roues motrices no hidirantsika voalohany dia niady be ny tapany maraina ny andro faharoa. Tao amin'ny épreuve spéciale 5 dia lasa ny Rivo sy Ando indray ny meilleur chrono teto. Narahan'ny Fred Siaté 12 secondes,
somary nisy elanelana kely teto amin'ity spécialité satria lava ny lalina sady be teknika be mihitsy sitraka sy Dorax kosa teo amin'ny 3e chrono raha 8 secondes tao aorian'ny Fred izy mianakirety ary 5 secondes tao aorian'ny Jacques Siers. Tao amin'ny épreuve spéciale 7 dia namely mafy Fred ka lasa izy indray no teo amin'ny meilleur chrono. Ary niakatra tao amin'ny 2e temps izy sitraka raha 3 secondes monja no tsy nahatratrarany an'i Fred. Irivo izay nitadrika teo no nilatsaka teo amin'ny fahatelo ary 1 seconde monja ny elanelana teo amin'ny sitraka izay niezaka be mihitsiny. Tafalatsaka eo amin'ny 4e temps i Jacques Siers ary nilaozan'izy telo lahy ireto 15 secondes be zao. T2 kosa indray ary dia niodina ny lalao T10 nanao ny meilleur chrono raha 9 minutes 18 secondes 7 centièmes no nataony tao amin'ny épreuve spéciale 5 ary Rayapazato ny elanelana teo amin'ny CRB izay narahany ady 9 secondes monja teo amin'ny larana faharoa. Nandamina kely i Fred sy Davonjy sy raha segondra kely ny elanelana teo amin'ireto équipage ireto sy Teddy. Nivadika andrasa teo amin'ny épreuve spéciale 7 ka nataony Freddy izay tany amin'ny 3e temps teo no lasa première place ary nilaozany alavitra be raha hihaja satria dia 15 secondes be izao no elanelana teo aminy. Nanaraka centième kely fotsiny tao aorianany haja nefa i Teddy ary nilatsaka teo amin'ny 3e chrono ny T2. Nanaraka mora teo foana i Davonjy. Ho an'ny zalahy de roue motrice indray ary dia tsy nanaiky hoe ningelena mihitsy hianja Boby ka izy foana nanao ny meilleur chrono an'ireto de roue ireto. Lavitra be ny elanelana teo amin'ny Bobo Junior izay nanaraka azy tao aoriana raha nisy 26 secondes be izao. Toraka izany koa i Nirina izay nanaraka ny Bobo Junior. Babainy izay niala andaharana ny andro voalohany teo amin'ny 4e place ny ES5. Mbola teo amin'ny épreuve spéciale fafito ihany dia lasa ny Nirina indray ny première place ny de roue motrice ary 10 secondes be izao no nandozany an'Ianja Boby. Nafana ny lalao ary samy nanao mafy arak'izay tratran'izy rehetra. Fito segondra monja no elanelana teo amin'ny Bobo Junior sy Renaldo izay nitondra ny Twingo raha niady 7 centièmes monja tamin'ny Cookie i Renaldo tamin'ny ES5 dia izao niakatra izao indray. Latsaka be ny chrono nataony Cookie tao amin'ny ES7 no ny olana teo amin'ny train arrière gauche.
Komba be ihany koa ny an'ny Fidy sy Alain, Jeffy James ary Iber satria dia nilahatra tao aorianan'ny Régis Papi izy reto ary segondra fohy monja ny elanelana teo aminy. Yves Mo izay nitondra Citroën DS3 no niverina ny lalao ny andro faharoa ary nametraka fotoana 11 minutes 49 secondes atao amin'ny épreuve spéciale numéro 7. Tsara le ralika fohifohy kely nefa misy hohanina ihany dia tsara na fomba fikarakarana azy tsara daholo saotra ny club Azatana karakaran'le rally fa tena kely misy hohanina le izy. Tapaka belety moa izay maly dia nanao rally androany izay vao nanao rally 2 indray dia netinety satria nanao roulage ny tomobile fotsiny izay dia jery ny comportement manomana moramanga koa moa zany ka izay mihitsy vao moa le tomobile dia miezaka mijery tsara ny comportement sy tena mbola misy raha hoe misy problème kely na ohatr'izany any ambanimbany any fa tsy nisy ninona moa zany le izy androany dia tokony hety tsara fanomanana moramanga. Teo amin'ny épreuve spéciale farany izay nanaovana ny Power Stage dia niady tanteraka ny lalao izay lasa teto no nahazo ny première place. Komba bearany teo amin'ny équipage Fred Siaté sy Rive Siando satria dia nitovy ny chrono nataon'izy ireo ka samy nanao 8 minutes 26 secondes ireto équipage roa ireto. Ka mantatra teto ny valiny vokatra farany satria dia samy nanao fotoana tsara ireto mpifaninana ireto. Vokatra izany dia noromban'ny Fred Siaté indray teto ny voalohany tamin'ity andiany fahaenina ity raha mbola izy koa no nibata izany tamin'ny iray volana lasa izay. Mazava ho azy izany fa i Rive Siando no nanaraka azy tao amin'ny larana faharoa. Mafimafy ihany hatramin'ny voalohany hatramin'ny farany ny fiteny azy hoe combat tena niady mifandimidimy teo foana izay. Tandroany no niova kely izay zavatra izay tamin'ny US 8 angambany iny nisy problème kely dia taraiky tsy voahenjika intsony le izy après dia taraiky izay. Raha jerena amin'ny temps natao le avy any Ambohidrano Andrina mandeha Anjevo iny izay ny taraiky dia Jirama Ambohimanambola mandeha Merkesina teo izay ny hitako misy fahasahiranana kely izay mirahalahy. Ankoatran'izay afaka niady ihany. Ny anay moa tsy dia misy hoe miova ohatran'ny fikarakarana foana isaka ny rally dia miezaka foana manao izay mahampavonina na ny ekipa ny fiara ny olona satria izay mirahalahy no eny ambony fiara eny fa ao ambadika eo misy PDB ny préparateur mécanicien rehetrarehetra miaraka ny club ao daholo fanohany eo dia misaotra antsika rehetra misaotra anareo koa manisa mampisy tsirony an'ity karantsy mankasitraka. Ok. Niezaka nitazona ny rythme ny hatrany anefa isitraka ka teo amin'ny larana fahatelo no misy azy tamin'izany. Mafy ny lalao iny ho azy ary niezaka nitsitsy ny fiara izy fa mbola hoenjana ny famaranana ity taona ity ny an'ny rimy izany. Enjana lalana ratsy tôbila ny ila gérena surtout côté mécanique somary limité kely ny simba foana dia atao izay atongavana arrivé dia izay aloha vokatra. Anjeva sy le spécial invoqueur Merkasina zao ny mba hoe roulance tamin'iny afaka ny attaque dia ankoatran'izay tsy maintsy nandamina fa ratsy ny lalana. Nafinaritra fa les dégradations les lalana fotsiny somary tsisy nanapo moa nisy an'le spécial tao Merkasina nanao recours zay tsisy
tsisy ralentisseur tonga ny rally tonga dia nisy ralentisseur avo be dia concurrent rehetra angamba somary piégé teo daholo zay lindro kely injakenjana mety betsabetsaka angamba ny zavatra amboarinao mino fa misy ihany izy ao fa nieritreretina fotsiny hoe ainga neka pré inona moa vita alohan'ny rima le izy somary akaiky ihany mantsy ny fotoana merci. Nitazona hatramin'ny faran'ny larana fahaefatra nefa i Jacques Sierz nitondra ny Subaru X-Tainy. Ary namarana ny top 5 i Aja Daniel Sansirivo tamin'ny ilay Musso. Izy ihany koa izany no mitarika ny T2 ho an'ity rally 6e édition ity. Raha 3 secondes monja no tsy nahazoany Teddy azy. Mafimafy kely fa nisy crevaison dia nisy zatra kely tsy nety après an'ilay crevaison fa nety ihany zany ny afarany satria mba naresy an'ilay catégorie any. Zay ny tena marina ny attaque foana hatramin'ny voalohany, ny attaque be dia rehefa lasa aloha lavitra tsara. Tratran'ilay crevaison indray dia saika tara dia fanenjika eto dia tratra ihany fantarika ihany hikarakara fa tsy haiko ny copilote anao rimy sa rapitso dia efa hikarakara vetivety dia tonga ny rimy marina tokoa fa miady ny championnat na pilote na copilote iteo indray amin'ny rimy sotrotra ny mahazatra ihany nge tsy tena misy hoe inona fa bazin'le zany fikarakarana ihany zay tsisy afa-tsy zay ny raha lira dia azo vokatra tsara dia fikarakarana no atao tsara. Misaotra kely ny partenaire angamba ny azo atao farany dia zay misaotra betsaka ny CT Motor no manampy anay ao dia zay misaotra. Noho izany dia Teddy indray zany no lasa milarana faharoa ny T2. Sarotra be ny gestion le rally ity tao anatin'ilay roa andro ohatrany hoe jerevana kely le roa andro fa mafy. Ny lalana koa sarotra. Indrindra ny misy ny rally international dia tsy maintsy ohatrany hoe calcul zay zany dia sarotra be le gestion tamin'ity rally ity. Ny spécial le tato le power stage tato zao no tsy maintsy hoe ny atakena indrindra zany mba azahoana point betsaka indrindra tamin'ny championnat. Spécial lambo moa ny anay ny atakena ohatrany isan'andro daholo ihany fa tôbile fotsiny tsy dia naharaka ny anay tamin'ity fa amin'ny rimy izy atao tsara. Fahitako anazy angamba ny resaka pression na gasoil no misy tsy mety le injecteur zany fahitako anazy teo. Dia arabaina manokana kosa aloha ny organisateur tamin'ity fa nanao ezaka be izy, sarotra be manao rally fa tena navita ezaka be izy. Marina hoe nisy indro kely tsy nandray fa nombarandry zareo le izy androany zao tena nadio be ny lalana tsisy ny gafigafy sy vatovato mipetraka tsony. Tena nety hatreto. Ny timing respecté daholo mahafinaritra. Nanaraka azy avy aoriana kosa i Freddy mitondra ilay Isuzu D-Max na raha ny davony sy fotoana vitsivitsy atao atin'izay. Mazamazana ihany ho anay satria tamin'ny Majunga zay manche farany teo nisy incident kely, nisy sortie de route, ny raha malala sy ny raha nahita moa vita soma tsara ny fiara. Ny pananay somary nanadalanay tamin'ity tsisy ifandraisany loatra tamin'le sortie anay tany fa tôbila ara-dalàna tsara fa io moa ohatra ny rally rehetrarehetra ihany mekanika le resaka dia misy nanondrana le fiara zany dia lasa somary ny handicapé anay, somary tsy tena tafiditra tao anatin'le combat zay zany tamin'ity rally ity zany no tena marina. Fa ny saorana n'Andriamanitra aloha tonga somatsara eto, vita somatsara ny avant dernière manche iny. En général zay tsisy tena attaque fa jouer régularité amin'ny rythme anay zay zany no tena marina, somary rythme moyen zany 65% eo ny attaque anay teo zany fa tsy dia niakatra ny ohatran'izay mihitsy zay.
dia tsisy hoe spécial tena nandalanay mafy fa plutôt mitovitovy foana ny temps réalisenay zany nandritra n'ireo spécial rehetrarehetra ireo. Fikarakarana aloha dia azo lazaina mahafinaritra, azo lazaina hoe tomombana le izy raha fijerinay anazy, fijerinay concurrent anazy, équilibré tsara zany le lalana zany misy partie technique dia misy partie vitesse dia misy partie somary cassant marali azy moa zany dia hitao daholo ny rehetrarehetra dia hitanay hoe zay aloha nafinaritra anahako tamin'le izy, sady elaela teto Tananarivo tsisy rally indray dia mba miverina Tananarivo indray tsika manao rally. Fanomanana andrimo tsy maintsy miomana satria raha ny henoheno lavalava ny rime amin'ity ny rally izay karakarain'ny fédération. Ny anay 22 km 22 spécial le izy, raha jerena zany le izy x2 an'izao zany ny spécial ho atao dia efa rapitso dia ny rapitso dia efa hiezaka hiomana na ara-batana na ara-tsaina na ho an'ny fiara rehetrarehetra mba hamitana saison aminay ara-dalàna. Ho an'ny deux roues motrices indray dia norumbany Anjabob ny larana voalohany, izany koa no voalohany teo amin'ny squad M12 narahany Régis Papi tamin'ny BMW, izy rehetra ihany koa no voalohany teo amin'ny squad M12 propulsion. Somary mafimafy amin'le 2 jours le nombre de épreuves spéciales le concours nisy zany chaque jour ny liaison concours mafimafy ihany fa be natao zenety zany tao amin'ny logistique tao amin'ny fikarakarana ny tomobile dia nety aloha zany afa-po hatreto. ES angamba ny attaque zay tany amin'ny Mahitsy dia le Anjeva vato be fa ny tena bétonnoirana kely zany dia le tao amin'le mivoaka Vonaland le ohatra misy épingle be 90 au monté io zany dia teo zany ohatra bétonnoirana satria sady poudreuse le izy dia tsy mety amin'le tomobile zany fa bon tonga aloha zany zay dia efa hitanay zany hoe zao ny point anaovana anazy na zao ny anaovana anazy. Fikarakarana aloha zany hatreto hita hoe nafapo zany malgré an'izy hoe 2 jours dia femy be do zany le timing zany fa afapo zay niezaka koa zany zay ho tonga dia satria miady championnat tsy inona dia niezaka zay ho tonga dia zay zany le izy. Teo amin'ny catégorie R1 dia tsy nisy afa-tsy Renaldo Sianza izay nitondra ny Twingo, faharoa izy ireo teo amin'ny deux roues motrices ary fahatelo kosa teo amin'ny SCAD mixte. Roa andro ny rally gérevana anazy moa zany maha roa andro anazy ny lalana somary misy ratsy dia nisy tsara dia rehefa ratsy dia ratsy moa zany dia alamina tsara rehefa ratsy rehefa tsara kosa dia asiana manao maksa tsara rehefa tsara ny lalana. Fa nafinaritra en général nafinaritra ny rally tamin'ny asa tana teo iny. Tamin'ny nanao attaque aloha zany dia SS1 aloha dia efa nanao attaque fa dommage fotsiny nisy an'le cellulaire voadonan'ny concurrent namana dia tsy voaray ny temps tamin'iny dia ny récupéré fa namoa izy tamin'ny androany dia natao zay nety. Dia ny attaque rehefa tsara lalana dia tany nisy attaque ohatra hoe tany amin'ny spécial SS9 fa zao tsara lalana tamin'le farany teo dia atao max izy. Niady teo amin'ny SCAD M11 ny équipage Fid sy Alain sy ny équipage Babaina sy Mathieu ary noromban'ny Fid ny voalohany tamin'izany izay narahany Babaina akaiky teo. Tamin'ity rally ity ny rally mafy indrindra ho any amin'ny rahalahy
satria pneu efatra no potika anay zay vao tonga amin'izao tanjona zao dia tena mafy fa tena faly dia faly koa satria tonga soamantsara amin'ny arrivé. Ny tena marina afaka ny atako foana zay fa nisy an'ilay problème na pneu zay dia zay ny tena handikapanay satria vaky pneu any amin'ny liaison, vaky pneu anaty spécial dia tsy afa manoatra moa zany fa vao vita indray ilay pneu dia afaka miataka dia potika indray ilay pneu dia tsy afaka miataka. Ny alan-dalana kosa nefa ikoloana tao amin'ny Power Stage raha nanana olana teo amin'ny train arrière raha nitondra azy ireo tamin'ny tête-à-queue izany. Doraka izany koa i Volo sy Aina raha nanao sortie kely maivana tao amin'ny ES5 ka tsy afaka nanolo lalao intsony. Na dia fohy aza ny fotoana ny lalaovana dia mafy ho an'ny mpifaninana ny miatrika izany, indrindra teo amin'ilay spécial izay nampitohy an'ny Mahitsy sy Ambonisoa. Izay araloha no azona tolotra ho an'ity androany manome fotoanantsika rehetra indray mpanaraka ny fandaharana amin'ny herin'ny anoto izao miaraka amin'ny andiany fahatelo eo amin'ny fiadiana ny tompon-daka Madagasikara ny Taranja Kartine. ID Moteur sur la route 10 vous a présenté Mécamag.